La 4G by Telma vous présente Nivava. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Sardine trésor. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Maro karazana goût aminazy tsara loatra zamiana aminazy jutsika jiaby bonjour Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Lavage Kiri. Manolotra ho anao ny vaovao. Lavage Kiri ho finaritra ny tontolo andronao. Ngiadana teto tandrazana io ariva eo ny folo andrajoel nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety teny Vato no nanamafisany ny fananganana ny parc industriel any Moramanga. Toerana maro misy fanondrenana tsara darana eto Andrenivohitra no namoahany teo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany toeram-ponenana sy ny asa vaventy notification de scellage isan'izany fotodrafitrasa eny amin'ny arboretum Ambatobe, EPP Nanisana, EPP Beoririka sy ny maro hafa. Nodimandry ny maraina teo amin'ny faharaiky amin'ny valopolo taona ny manandafy Rakotondrena izy izay namona ny antoko MFM ny makasikasy ireo lalana ny diavina entina aminao anatin'ny fampalalam-baovao androany. Manana ny fahafahany toy ny vehivavy rehetra ireo vehivavy manana fahasembanana isan'izany ny fiterana sy ny adidy amin'ny fitazana izay namafisan'ny filoha tambazotra vehivavy manana fahasembanana tamin'ity androany ity. Maresaka iraisam-pirenena ny trangana asa fampirona fifantifirana ataon'i Zélande androany. 7 ireo namony any ary 20 hafa naratra mafy. Mosquée-Rony lasibatra tamin'izany. Nadinao aranao afaka fotoana fohy. Finaritra tompoko lasy tompoko hafa fotoana vaovao eto amin'ny Kultivika nationale anaraka izany hatramin'ny farany. Ny anomboantsika ny vaovao dia nigadona teto tandrazana io ariva io ny folo andrajoel nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety teny Ivato no namafisany ny fananganana ny parc industriel any Moramanga. Fanantina. Tamin'ny 10 ora hariva teo no nigadona teny amin'ny seranam-piaramanidina Ivato ny filohan'ny Repoblika ny Madagasikara sy ireo delegasion nanaraka taminy. Nandritra ny valandresaka ny fanaovany tamin'ny mpanao gazety no nanaovany tatitra makasika ny dia ny tany ivelany. No hamafisiny tamin'izany ny fiaraha-miasa hisy ao amin'ny Madagasikara sy Maurice amin'ny fametrahana orinasa goavana eto amintsika ahafahan'ny tanora maro mahazo asa sy mampandroso ny toekarena eto Madagasikara. Maro be ny tanora malagasy tsy anasa. Maro be ny tanora malagasy mirenireny. Efa nametraka ny fanamby dia ny hoe industrialisation de Madagascar. Zany hoe ametraka orinasa isaky ny renivohim-paritany isika. Amorona asa ho an'ny tanora anarikisa isika. Raha ohatra ka aloha an'izany tsika dia tsy maintsy mijery ny fomba rehetra mba hisintomana an'ireo mpandraharaha, mba hampirisihana an'ireo mpandraharaha avy any ivelany, mba hanetanana ny mpandraharaha eto an-toerana, mba hampiasa vola, hanorina orinasa eto Madagasikara mba miasa ho an'ny tanora malagasy. Tetika so Moramanga dia misy parc industriel goavana be atao ao Moramanga. Ny parc industriel io dia anaovana resaka zone textile na toy ny zone franche manao akanjo itony. 600 katramin'ny 800 hectares nanaovana an'izany parc industriel zany. Tsy misy mihitsy mpandraharaha ho tonga eto amintsika raha tsy miena ny vidin'ny herinaratra. 4 taona, 7 taona zay no nisian'ny Repoblika ny Madagasikara. Fa tsy nisy orinasa mihitsy natao tany Vigo, tsy nisy orinasa mihitsy natao tany Toamasina, tsy nisy orinasa mihitsy natao tany Mahajanga sy tany Toliara. Fa tonga izao ny fotoana ametrahantsika hoe ametraka centrale hydraulique tsika na anovo azo avozana. Azo avy amin'ny masoandro, azo avy amin'ny rivotra, ary azo avy amin'ny rano.
nomen'Andriamanitra atsika zany ary anjarantsika no mamadika an'izany mba ho angovo mba hiteraka asa ary anasoa ny mpiara-piarabe. Tsy maintsy atao ihany koa ny ezaka rehetra hamerena ho nosy maitso any Madagasikara ao anatiny 5 taona. Fa mikasika ny dianay manokana tany Nairobi na tany Kenya dia anisan'ny nametraka tanjona goavana isika izay efa nolazaiko hoe tsy mety amintsika intsony no antsoina hoe nosy mena i Madagasikara fa apetratsika ny tanjona hoe mba ho nosy maitso i Madagasikara. Izay no nanaovantsika ny tetikasa hoe manomboka izao dia ny olom-pirenena tsirairay avy dia tsy maintsy mamboly azo zanakazo 10 isa-taona. Izany hoe raha atao ny kajikajy manokana dia minosy manantena fa afaka taona foy afaka 5 taona dia iverina nosy maitso tanteraka i Madagasikara. Tsara ny manamarika fa amin'izao fotoana soratenenantsika izao dia ny 5,700 miala eto Madagasikara dia potika sy ripaka avokoa. Noho ny antony fampiasantsika ny dorotanety na ny tavy, noho ny antony fampiasantsika ihany koa ny arina fandrahoana sakafo na ny sarbo dia tsy misy mihitsy tetikasa teto Madagasikara mba hoentina hiarovana ny ala sy hampitombo ny ala manerana nosy. Izay no mahatonga antsika hoe napetraka ny fanampy hoe ataontsika mba hiverina nosy maitso ity nosy malalatsika. Ankilany ho tanterana eto Madagasikara ihany koa ny fihaonana eo amin'ireo firenena rehetra ety amin'ny ranomasimbe Indiana ho fiarovana ny sisin-dranomasina, indrindra fa ny eto Madagasikara mba hiarovana ireo arenan-dranomasina misy eto amintsika ho tombotsoa ny vahoaka malagasy. Fa toerana maro misy fanondrenana tsy ara-dalàna eto an-drenivohitra nanomahany teo anivon'ny ministéran'ny fanajariana an-tany ny toeram-ponenana sy ny asa vaventy notification de scellage isan'izany ny arboretoma Ambatobe, EPP Nansana, EPP Beorika sy ny maro hafa. Miantarandriana. Mitohy hatrany ny fepetra raisiny eo anivon'ny ministeran'ny fanajariana an-tany, ny toeram-ponenana sy ny asa vaventy manoloana ny famarotana tany tsy ara-dalàna sy ny fanorenana tsy manara-dalàna eto an-drenivohitra. Faritra maro no nandefasana ny notification de scellage na ny taratasy fampitsarana ny asa rehetra. Isan'ny voakasika amin'izany ny zaridaina n'Antaninarenina, Zeogiana Lamahitsy, EPP Beoririka, EPP Nansana, toerana misy ny arboretoma Ambatobe sy ny toerana nisy ny fanotofa-tany tsy ara-dalàna etsy Tsarasotra. Ireo rehetr'ireo izay efa samy notanterana teto amin'ny fampahalalam-baovao Cool TV FM fa tsy mazava na ny mikasika ny lafiny famarotana an-tany na ny taratasy fahazon-dalana nototra tany, eo ihany koa ny taratasy fahafahana manangana fototra-afitrasa. Nanomboka androany no nalefa ny teo anivon'ny ministera tompon'andraikitra ny tety ireo toeran'ireo ny vatany. Raha tsy ahivona, efa nisy no nahiditra ponja vonjimaika tamin'ny raharaha famarotana tany tsy ara-dalàna izay, toa ny famarotana ny zaridaina n'Antaninarenina. Manoloana ny zava-misy ankehitriny mahakasika ny Rahavila Elisabeth sy ny zaridaina n'Antaninarenina nitondra fanazavana ny Direction Générale des Services Foncières sy ny mpiara-miasa rehetra mbola maro ny olona tokony antsona hiatrika fitsarana hoy izy ireo. Fanampanazavana. Nanoizantsika ny vaovao kosa indray dia vaovao mampalahelo nodimandry androany maraina teo amin'ny faraika amin'ny 20 taona ny manandafy arakodoneny izy izay namorona ny antoko MFM ny mahakasika azy sy ireo lalana ny diaviny no entina aminao anatin'ity fanadidina manaraka ity Henri Florian. Ny maraina teo tamin'ny Floris fahefany nodimandry teo amin'ny faraika amin'ny 20 taonany i manandafy arakodoneny mpanao politika ary mpamorona ny antoko MFM. Efa nisolo mavambahoaka ny Madagasikara tao manandrina koa i manandafy rakotonirina ny taona 7,700 hatramin'ny taona 7,700. Kandida ho filoham-pirenena nandritra ny taom-pifidianana ny taona 9,4. Raha tsy ahivona, tao fandrina izy niteraka tamin'ny 3 Oktobra taona 7,700. Nianatra tao Ambohitra sy Antsirabe izy ary nanohy ny fianarany tao amin'ny Université n'Antananarivo. Taorian'ny fianarany tao amin'ny Université n'Antananarivo nampianatra sosiolojia izy ary natevin-daharana ny École supérieure d'agronomie.
Isandronanampy nandritra ny vanim-potoana nisian'ny fitakena goavana niaraka tamin'ny Moja John ny tenany ary voasambotra ny volana aprily taona 1 tao amin'ny antoko Monima. Taorian'ny tsy fahombiazana ny Kongresy Nasionaly ny Kim sy ny fikasany fampiraharaha amin'ny Moja John. Nanangana ny antoko MFM izy ny volana Desambra taona 27 niaraka tamin'ireo mpiaradia taminy. Nosamborina indray manandafy rakotony rina ary nogadraina marapa-tonga ny volana Janoary taona 17 Ny fianakaviam-ben'ny Cool TV FM dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana, ny antoko sy ireo akaiky azy. Ny fianakaviam-ben'ny Cool TV FM dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviana. Fa manoloana ny fahalasan'ny filohan'ny antokony politika MFM manandafy rakotony rina namoaka taratasy fiarahamory ny antoko malagasy miara-miaingy. Fa nantsipirinzay. Fiarahamory noho ny fahalasana ny ray aman-dreny andrarizana politika teto amin'ny firenena, ny antoko malagasy miara-miainga dia maneho ny fiarahamory amin'ny fianakaviana manontolo sy ny antoko politika MFM. Verolomanga ny firenena ka ho tohizantsika hatrany ireo soa nataony sy ny fitiava-tanindrazana izay nasehony. Mandriam-piadanana Antananarivo Zoma fa 15 volana Maritsa 2022. Ny filoha Ajo Andriananarivelo. Lafo mavao hafa tanteraka kosa indray dia tao riny fisiany samby vahiny miisa enina miodiody tao amin'ny ranomasina tao Toliara nandray andraiky ny ministeran'ny fambolena amin'ny fiompiana arany jona ka nisava nantota taratasiny izay sambo izay ny 12 ny volana febroary teo. Hita fa tsy mitombona avokoa ny antota taratasy ka na ato avy hatrany ny asa ataon'ireo sambo ireo fanampanazavana. Ireo sambo enina izay lazaina fa manjona ny Toliara ireo dia fa nitsahatra tsy nanjona intsony nanomboka ny 12 ny volana fevrier farany teo. Ary arahan'ny ministera maso isan'andro isan'ora isa-minitra amin'ny alalan'ny centre de surveillance des pêches ny zavatra izay ataon'izy ireo. Ary afaka manamafy aminareo eto androany fa tsy nanjona intsony ireo fa tsy nietsika teo amin'ny toerana izay nisy azy. Naka fanapakevitra zany ministera hoe mba ialana amin'ny aya zany dia aleo miverina mipetraka eo amin'ny seranatsambo ny Toliara na manoloana ny seranatsambo ny Toliara zany izy ireo mba ho hitandretra hoe ireo le sambo fa tsy mandeha manjona. Fa isan'ny ireo vavao songadina io ariva io ihany koa ary efa miparitaka eraky ny tambazotra sosialy araky ny hita amin'ny oronan-tsara nisy ny fisamborana ny tranga tetsy Sonerana. Hatreto mbola manjavozavo tanteraka ny anton'izay fisamborana izay tsy fantatra mazava ihany koa hoe iza no voasambotra raha niezaka. Nanangom-baovao avy amin'ny tompona andraikitry ny serasera eo anivon'ny polisy pirenena ny mpanao gazety vao marina fa fisamborana no zavan-tranga. Andrasana araka izany nitohan'izay raharaha izay. Fa tsy hisy intsony ny fitradrana gaboraraka sy tsy voafehy. Mampalainareo mpampiasa vola eto amintsika aoriana ny fanadindiana izay ho ataony eo anivon'ny Transparency International fanadinga eto Andriatsilava. Ny kolikoly sy ny gaboraraka ny tsy fahafehezana ny fitrandrahana ary ny fomba fanomezan-dalana hitrandraka arenan-kibon'ny tany eto Madagasikara no mahatonga ireo mpampiasa vola alaina hatr'izay hoy ny Transparency International. Eo ihany koa ny crise politika ny taona 2020. Ny eo amin'ny risque politique eo amin'ny tena hoe any amin'ny fanaovana signature an'ilay permis ny tena hoe ahitana an'ilay hoe misy hoe risque bebe kokoa zany amin'ny resaka corruption kolikoly eto amin'ny fanomezana alalana amin'ny fitrandrahana ny arenan-kibon'ny tany eto Madagasikara. Kanefa izay zavatra izay dia mbola tsy afaka tenenay hoe izay marina tena risque tena principal amin'izao satria ny étude ny recherche izay ataonay dia mbola vao manomboka ankehitriny ka izay valiny izay fikarohana izay dia menanareo miandalana ihany manomboka amin'ny volana oktobra dia efa tokony misy voaka izay fikarohana ataona izay. Araka izany nisy ny tetikasa arenan-kibon'ny tany ho an'ny fampandrosoana lovain-jafy tanjona ny ampandraisana anjara ireo orinasa mpitandraka ahafana miroso amin'ny fampandrosoana. Isan'izany ny fanomezana tombony ireo vahoaka iny fotony
ary ny fiarovana sy ny fikajiana ny tontolo iainana. Izay zavatra izay zany a tafiditra ao anatin'ny hoe kategoriana permis izy io. En fait, misy mizara roa mantsy le izy. Misy le ao anatin'le hoe kategoriana permis tafiditra le permis environnementaux, fa ny licence kosa dia le permis resantsika teo permis environnementaux, recherche ary ny réservé aux petits exploitants. Ya, dia tafiditra ao anatin'ny fikarohana izay ataona ihany koa ny eo amin'ny sehatra fanomezana ny permis environnementaux. Olana nampitaraina ny mponinahitra izay teto amintsika io fahazon-dalana mikajy ny tontolo iainana io. Maro ireo orinasa nanaiky ny amerina ireny tontolo ireny aoriany fitrandrahana, saingy ny mifanohitra amin'izay no hita lasa karakaina ny tany, maloto ny rano fisotro sy ny rano fidiovan'ny mponina, tsy misy intsony ny ahitra iraofan'ny biby fiompy sy ny sisa. Tsy maintsy ho jerena ary arahi-maso avokoa ireo rano fanazavana ary tsy hisy intsony ny fitrandrahana akaporaraka. Fa vola mitetina 420 miliara ariary avy amin'ny AFD no atodina ao anatin'ny Fonds malgache de formation professionnelle sy atrasa maro no atao lahara-pahamehana amin'ny izany mampiona rakotorsa. Latsaky ny roa hetsy ireo olona mahazo fampiofanana arak'asa isan-taona eto Madagasikara. Betsaka amin'izy ireo ihany koa ambonin'izay no mialan-daharana tsy matody hatramin'ny farany noho ny olana maro samihafa. Ho an'ireo tanora vao navita fianarana eny amin'ny anjerimanontolo kosa, 4 taona farafahakeliny no lany mialoha ny fahazahoana asa. Tsy vitsy ao anatin'izany ihany koa no misana ny asa tsy mifanaraka amin'ny fianarana androantoviny. Manoloana izany, mitsangana ny tahiry famatsim-bola malagasy ho an'ny fampiofanana ny mpiasa na ny tetikasa FMFP, Fonds malgache de formation professionnelle. Karazana fampiasana anankiroa zany ny fomba fampiasana ny vola ny anankiray dia ho an'ny mpiasa izay miasa amin'ny orinasa ara-dalàna izay mandoa latsakembo. Ary ireny zany dia ny mpampiasa afaka miresaka amin'ny mpiasa mametraka an'izay planina sy drafitr'asa atao ho fanofanana mpiasa. Ary misy anankiray koa fomba ahafahana mahazo misitraka an'io tahirim-bola dia ho an'ireo mpiasa izay any amin'ny sehatra izay tsy mbola misy rafitra zany na hoe ny informel izay afaka manolotra mpiasa na afaka manao fanofanana. Ary ny voliny zany dia ny mpamatsy vola no mamatsy an'iny voliny ary koa ny fanjakana manana andraikitra koa amin'ny famatsiana ny voliny satria fanofanana ny tanora izay tsy manana asa, tsy manana fiofanana hatramin'izay ary fanofanana koa an'ireo olona izay ao amin'ny sehatra informel zany. Vola mitentina 420 miliara ariary avy amin'ny Agence Française de Développement no ao amin'ity tahirim-bola nandritra ny fampahafantarana ny tetikasa androany. Eo ihany koa ny latsakemboka ataon'ireo orinasa samihafa sy ny fanohana ny fanjakana toy ny amin'ny fitadiavana lalam-bola. Ny toena avy amin'ny fanjakana dia miara-miasa amin'ilay voalaza teo fotsiny zao tamin'ny fanatanterahana n'ilay fond, ilay tahirim-bola dia efa nisy ezaka natao, nisy lalàna napetraka, nisy andinin-dalàna, andinina didim-pitondrana izay natao ka ny fanjakana dia miara-misalaha amin'izany na misalaha amin'ny lafin'ny mpanatanteraka izany ary mitondra izany any amin'ny lafin'ny mpanao lalàna. Dia misy koa ny fiaraha-miasa maro isan-karazany amin'ireo fifantenana ireo mpiasa sy ny mpampiasa izay hiditra amin'izany sehatra izany. Ny 12 martsa lasa teo no natao ny antso amin'ny tetikasa voalohany na appel à projet, tetikasa izay miompana amin'ny fanofanana mpiasa na olona miasa amina fepetra tsy zarizary. Mitentina 2.9 miliara ariary ireo appel à projet miisa 4 ireo. Anisany atao lahara-pahamehana amin'izany, ny sehatry ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra, ny sehampiariana lamba sy akanjo, ny fananganana foto-drafitrasa na BTP sy ny mikasika ny rena stratégique, ny fizahan-tany sy ny fisakafoanana, ny serasera sy ny haitao ara-teknôlôjia. Androany no nampahafantarina Tetsy Anosy ny tetikasa FMFP tahiry famatsim-bola ho fampiofanana ny mpiasa. Fananatanteraka fambolekazo ho fanatanterahana ny vinany fitondram-panjakana ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny ministeran'ny postra ary ny fifandraisan-davitra tamin'ity androany ity teny Ambalavao Ambatofotsy sy Arivomamo. Iona Sena. Araky ny vina napetraka ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina ho rakotr'ala i Madagasikara. Nanatanteraka ny adidy no an'ny tanindrazana tamin'ny alalan'ny fambolekazo ny teo anivo ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika tamin'ity androany ity teny Arivomamo. Fotoana izay teo ambany fiahiny ny ramatoa minisitra sy ny mpiara-mombonantoka toa ny masevo ny Afrika Atsimo.
manerana ny Madagasikara zany dia tapaka nanomboka tamin'itony ity fa ny université rehetra, ny institut supérieur technologique rehetra ary ireo université de proximité rehetra zany dia amin'ny 22 mars zao zany dia miara-mietsika mandray anjara n'izay le fambolekazo zay atao ho an'ny rehetra mihitsy zany zay ny zavatra vaovao tamin'ity dia ny azo zay volen'ny ministera zany isa-taona andraisany anjara dia tsy azo vidiana fa azo vokatry ny fikarohana zany zay tao amin'ny foibe fikarohana mikasika ny tontolo iainana moa zany zay fantatra antsika fa rattaché amin'ny ministère ny enseignement supérieur sy ny recherche zany ary ny ao amin'ny fofifa nanatontosa izay fambolekazo izay ihany koa ny ministeran'ny poste ny fifandraisan-davitra sy ny kajy mirindra izay natao teny Ambalavao Ambatofotsy sy resaka tsony ty hoe andehanao ny adiditsikatsika tsy adidy amiko ny fambolena azo fa tokony lasa réflexe na ny zanakitsika raha tokony efa ampianarina daholo hoe mamboly azo zany réflexe indray andro any ary zay ny tanjony manantena fa afaka 20 taona any tsisy hanapaka tsony ny azo satria zao manao effortsika mamboly azo apetrakintsika amin'ny taranaka ary faly mahino ny gamera hoe hoarahany akaiky ny fambolena nataontsika ty satria oka mba tsy ho fambolena pique-nique atsony izy ty azo zany tsy maintsy jerentsika akaiky rehefa avy eo tsy maintsy manana devoir atsika menakavy andeha andalondalo aty matetika isy araka izany ny fiaramientany rehetra ho fiarovana fa ihany koa ho fanaramaso ireo zanak'azo novolena ho an'ny taranaka faramandimby tonga eto amin'ny fotoanany dokavarotra isika aorian'izay natatsika mahakasika ny ala trandrahan'ny orinasa fanalamanga eo ihany koa ny mahakasika ny siao izay tanterahan'ny tarika marikatara karakarain'ny Ivanko rehefa avy oary Bonjour. Petit miss fanala eta watika tap na lebe na zaza. Je suis en poudre à mal sachet, dans la riche en vitamine C. Bonjour. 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 Ma patanzaka, zem suka samba samba ta. Bonjour. Bonjour nariwe. Bonjour. Bonjour. Maru karazina gu amnas, salalo tazamya namnas. Je suis diabète. Bonjour. Briquet Bic. Comptez sur Bic. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Briquet Bic. Comptez sur Bic. Faites le calcul. 3000 allumettes équivalent à 2 briquets sans marque ou à un seul briquet Bic Maxi. Mampiasa Telma dia mahazoka roapolo isanjato amin'ny fahana voalohany amin'ny M-vola mifanerasera amin'ny vidiny mora indrindra. Mampiasa internet 4G manerana Madagasikara. Mandefasa vola amin'ny alalan'ny M-vola. Zany rehetra zany amin'ny alalan'ny tambazotra voalohany. Miampy SMS ray isanandro ary amin'ny vidiny 500 ariary monja. Manatona Telma Shop na mpanjinjara Telma miaraka amin'ny karapanondronao. Telma, safidiko numéro 1 malagasy. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine trésor. Sardine matché en fait. Sardine trésor. Met bermer comme salade, mouf. Na hoe atao goûter nenkizy. Sakafo rehetrarehetra. Hasoandrala ela miaraka amin'ny tsakitsaky. Sardine trésor. Qualité nazy. Tsara. Riche en oméga. Ilaina be rehefa mifety indrindra moa fa miaraka amin'ny fianakaviana. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Bienvenue au Fight Club. La première règle du Fight Club est il est interdit de parler du Fight Club. La seconde règle du Fight Club est il est interdit de parler du Fight Club. Troisième règle du Fight Club. Quelqu'un crie stop, quelqu'un s'écroule ou n'en peut plus. Le combat est terminé. Quatrième règle. Seulement 2 hommes par combat. Cinquième règle, un seul combat à la fois, messieurs. Sixième règle, pas de chemise, ni de chaussures. Septième règle, les combats continueront aussi longtemps que nécessaire.
Et 8e et dernière règle, si c'est votre première soirée au Fight Club, vous devez vous battre. Nulle part on était plus vivant que là-bas. Mais le Fight Club n'existait qu'entre l'heure du début et l'heure de la fin du Fight Club. Même si j'avais pu dire à quelqu'un qu'il avait fait un bon combat, je n'aurais pas parlé au même homme. Celui qu'on était au Fight Club n'était pas celui qu'on était pour le reste du monde. Quand un type venait au Fight Club pour la première fois, il était mou comme de la mie de pain. Au bout de quelques semaines, il était comme sculpté dans du bois brut. araka ny hitantsika teo eny Fight Club izay indray no ronan-tsara raha antsika anoalina eto amin'ny Cool TV. Fa ny anoizantsika ny vaovao kosa indray dia tsy marina ny resaka navozon'ny syndicat iray momba ny fahataperan'ny alahatra andrany orinasa fahalalamaga atao anatin'ny telo taona ampy hiatrehana ny filana 4 taona manaraka ny azo tantanan'ny orinasa. Hoy ny fikambanana syndicat telo hafa tamin'ity androan'ity Yves Richard. Nandiso ny resabe ny voizin'ny syndicat mpanohatra ny filakevim-pitantanana ny orinasa fanalamanga androany. Ny fitambaran'ny syndicat misa 3 eo anivon'ity orinasa ity. Tsy marina ny filazana fa tsisy azo trandrahin'ny tsony afaka 3 taona. Efa narenina io zavatra io amin'izao fotoana izao. Izany hoe olona avy nitondra nandritra ny fotoana lava be teto anatin'ny orinasa reny. Izay ilazaina fa hoe rava ny orinasa fanalamanga ary efa namboarin'ny mpitantana amin'izao fotoana izao i orinasa fanalamanga io amin'izao fotoana izao. Zay no mahatonga anay hiteny hoe na ny plan d'aménagement nge efa tsy nikerezana sora. Tsy moramora nge manao zany plan d'aménagement zany efa vita zany amin'izao fotoana izao. Zay zany no ahafahanay miteny. Zay rehetrarehetra reto natao syndicat miaro an'izay dia ho ilazanay aminareo tompona andraikitra rehetra any fa tsy ho faty zany ny orinasa fanalamanga. Anitatra ro ataonay izao. Manana azo trandrahina ny fanalamanga ao anatin'ny 4 taona manaraka. Hoy ny fitambaran'ny syndicat telo. Mizotra araka ny tokony ho izy ihany koa ny fikajiana ny ala amin'ny fambolena ireo zanakazo haingam-pitombo sy ny fametrahana ny drafim-panajariana momba ny fitantanana sy ny fitrandrahana ny ala ao anatin'ny velaran'ny tany tantan'ny fanalamanga. Zany hoe tsy misy zany rupture na hoe tsy fisina azo mivoaka atao amin'ny orinasa fanalamanga. Zany hoe ny 24 000 zany 80 000 hectares le ny atao hoe novolen'ny fanalamanga dia zaraina 420 dia misy any amin'ny tsika manao compte an'izay zany fa maromaro hoe 4 000 hectares isan-taona zany no tokony ho kapaina. Fanalamanga nefa latsaky ny atao hoe 1000 hectares amin'izao. Izany hoe izao zany fotoana nametrahana an'izy sy fanomboana ary fanatanterahana an'izy amin'ny manomboka izao dia mitohy foana ary manaraka an'io tsy mihoatra an'io mihitsy zany ny zavatra ho atao hoe exploitena. Fa ny fanajariana ireo solofony sy ny fambolena zany dia mihoatra lavitra tonga hatrany amin'ny 8000 hectares 9000 hectares isan-taona. Fandotona ny filan-kevim-pitantanana ny orinasa fanalamanga amin'izao fotoana araka izany no andikan'ny fitambaran'ny syndicat telo ny resabe ny voizin'ity syndicat iray ity. Io ny fehin'ny fanambarana nataon'izy ireo nandritra ny fanatanterahana ny fambolekazo tao Analabe Moramanga izay nambolena zanakazo manodidina ny 540 tafiditra ao anatin'ny politika mpanjakana ho fiarovana ny ala eto Madagasikara. Fa manodidina ny 700 ny zona mpanjifa ny tsy tonga lafatra eto Madagasikara. Raha nambarana ny mpiaro-ny zona mpanjifa izay nanaovana fanadihadiana. Isany tokony ho hatsaraina ny lafin'ny lalàna raha ny fanazavana azo. Androany andro iraisam-pirenena ho an'ny zona mpanjifa. Fizora Valy. Ny 15 Martsa no andro iraisam-pirenena ho an'ny zona mpanjifa. Raha ny fanadihadiana natao manodidina ny 700 ny izay zona mpanjifa izay no tsy voahaja eto amintsika. Raha nambarany ny mpiaro-ny zona mpanjifa. Mbola maro ireo olom-pirenena tsy mahafantatra izay zo izay. Ny ahafantaran'ny olona matetika dia tsisy afa-tsy hoe freina taxi be entana lanidady izany mahafantaran'ny olona hoe zona mpanjifa. Tsy izay anefa amin'ny ankapobeny. Fa amin'ny lafim-piainana rehetra mihitsy dia voakasika ny atao hoe fanjifana satria mba hiaina ianao dia raha mikasika an'izay ianao dia mikonsome zany dikan'ny anakitsony amin'ny mety miafatsay. Fa amin'izao kosa dia zany ny fampifantarana zay 700 isan-jato mihitsy amin'ny ankapobeny dia mbola voakasika izay tsy tonga lafatry izay. Izay resahanao rehetra zany mahazatra antsika ny resahantsika teo ny vidin-javatra ilaina andavanandro, ny resaka fitaterana, ny solika sy ny sisa.
izany rehetrarehetra zany zany dia mampimenomenina daholo. Zava-dehibe araka izany ny fanabeazana olom-pirenena sy ny fifanajana eo amin'ny samy mpisehatra sy ampiroboroboana ny zon'ny mpanjifa eto amintsika. Anisan'ny asanay no mitaiza atao hoe éducation citoyenne. Asanay zany ndraikitra ary mitetezana faritra maro tsy miresadresaka eto Antananarivo ohatran'izay ny télévision ohatran'izao fotsiny ekeny ilaina fa tsy ampy. Donc mila ezaka zany tsika amin'ny fanabeazana olom-pirenena fa iny tena hitako hoe lespe satria na atao hoe olona tokony hahafantatsara zao ary dininy manao kitoto manaonao foana anjavatra tokony fantatra. Izany ilay fitaizana fiarahamonina resahana fotsiny tsy resaka hoe bus resaka sofera fotsiny tsy resaka hoe fa nataontsika hoe ny code de la route io ary indrehetra ny tokony ny code de la route. Ny taona 2017 tany Amerika Ratsehivina no nolalina ho andro iraisam-pirenena ho an'ny zon'ny mpanjifa ny 15 Martsa. Isan'ny nanaosiny io fifanarahana io i Madagasikara. Ny lalàna 2024 tsipika 420 no mifehy ny antoka sy ny fiarovana ny mpanjifa. Teboka isan'ny ilana fanatsarana ihany koa io lafiny lalàna io ho iatran'ny fanazavana. Fa manana ny fahafahany toy ny vehivavy rehetra ireo vehivavy manana fahasembanana isan'izany ny fiterahana sy ny adidy amin'ny fitaizana. Izay no namafisin'ny filohan'ny tamazotra ny vehivavy manana fahasembanana tamin'ity androany ity fezora falatra. Toy ny vehivavy rehetra izahay na misy aza ny fahasaroatana sedraina amin'ny fiatrehana ny fiainana andavanandro. Io no nambaran'ny filohan'ny tambazotra nasionaly ny vehivavy manana fahasembanana eto Madagasikara androany. Na misy aza ny tsy fahatombanana eo amin'ny tenany, manana ny fahafahana rehetra amin'ny mahavehivavy azy izy ireo, isan'izany ohatra ny fiterahana. Afaka miteraka ny vehivavy manana fahasembanana ary afaka mitaiza ny zanany. Tsy voatery hoe miteraka dia atsipy any amin'ny olon-kafa. Misy koa manko olona mihevitra fa hoe vehivavy manana fahasembanana ve afaka miteraka. Ny tena atambatry ny olona mantsy dia izao heverina fa rehefa manana fahasembanana ianao dia tsy afaka manao ny asa hafa. Ohatra izaho manko izao manana fahasembanana vatana fa ny taovam-pananahiko tsy manana fahasembanana mihitsy. Izany afaka miasaka araka tokony izy ohatr'izay koa na jamby izy na marenina izy dia taova rehetra mahavehivavy azy miasa tsara daholo. Ny fanovana toe-tsaina no ilaina raha ny fanazavana hatrany ahafantaran'ny olon-drehetra fa afaka ny hamokatra sy mandray anjara feno amin'ny asa fampandrosoana ny vehivavy manana fahasembanana. Ny maraina teo notoloran'izy ireo fanomezana toy ny akanjo sy ny maro hafa ireo vehivavy manana fahasembanana miaina anaty fasairanana tanteraka. Maro amin'ireo mpikambana ao amin'ny fikambanam-behivavy manana fahasembanana ankilany na ny RNFH Madagasikara no misahana asa toy ny asa birao, mpitantana sy ny maro hafa, eo ihany koa ireo manao asa mamokatra ho an'ny tenany. Isan'ny olana irasan'izy ireo amin'ny olona manana fahasembanana rehetra kosa raha ny fanazavana, ny tsy fampiny ny fampitaovana sy ny tantsoroka ary ny fanajana ny zon'ny olona manana fahasembanana tahaka ny zava-misy eo amin'ny sehatra ny fitaterana. Androany Ratsehivina no nanamarika ny andro iraisam-pirenena ho an'ny vehivavy ireo fikambanam-behivavy manana fahasembanana eto amintsika. Ny mahakasika ny gazety mpiseho isan-kerinandro Madagasikara Matin Hebdo kosa indray nentina amin'ny anatin'ity fanadihadiana manaraka ity. Ny antsipriza zetiny Henri Flora. Nivoaka androany fa 12 ny volana Martsa ny laharana fa 420 ny gazety mpiseho isan-kerinandro Madagasikara Matin Hebdo. Asongadina ao anatin'ireo lohatenim-baovao ny mikasika ny fifidianana solombavambahoaka, apothéose de la démocratie festive de la République des artistes à l'effacement politique des intellectuels. Eo amin'ny pejy fahatelo no ahitantsika ny kasika izay. Domaine public, art sur nos patrimoines vendus, hitantsika ao amin'ny pejy faharoa. Visite d'État à l'île Maurice et André-Raduel, reçue avec tous les honneurs. Ao anatin'ny pejy fahaefatra sy fahadimy no ahitanao ny antsiprin'izay. Ao amin'ny pejy fahaenina sy fahafito indray no ahitanao tana une plaine en haute plaine d'eau, Golfe Océan Indien. Madagascar veut intégrer le circuit international. Ao amin'ny pejy fahavalo no ahitana an'izay. Tahaka ny mahazatra ao amin'ny pejy fahafolo no ahitanao ny andinindiny fandaharana alalino izay vokarin'ny sampana fampahalalam-baovao ny Cool TV. Fanadihadiana no entin'ny mpanao gazety Yves Richard momba ny olona ny mpianatra mandrato fianarana eny amin'ny Université an'Antananarivo izay anjaka ny kolikoly sy ny gabraraka amin'ny fisitrahana ny trano fonenana. Fandaharana alalino izay arainao eto amin'ny Cool TV amin'ny lahady ho avy izao amin'ny 7 ariva.
fa hiavaka ny seho izay ho tanterahany tarika Masikatra izay karakarainy Ivanko ny Alahady fa 14 Martsa ho avy izao manomboka amin'ny 2 ora tolakandro eny amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Iona saina. Manakaiky ny fotoana iaonan'ny tarika Masikatra amin'ireo mpankafy azy. Araka ny farahinao amin'ny ainao manjery, ho tanterana ny Alahady 14 Martsa izao ny show eny amin'ny Palais des Sports ny Mahamasina. Raha ohatra ka nahafapo antsika ny lumière tamin'ny herintaona dia midobla an'iny no miakatra eo amin'ity. Ary ezahanay ho show no atao. Show no atao. Fa tsy hoe andeha hira zahay no andehanana eo. Eo ihany hoe Masikatra no andehanan'ny olona marina zany. Fa show no ataontsika dia ahita show tsika zany amin'ny fotoana io na amin'ny lumière, ny haingon-tsehatra na ny hira izay ho tanterahana sy ny zavatra rehetra ao anatiny. Hira 20 eo no ataon'ny Masikatra ho anatin'ny adiny 4 tsika mahery kely no hiaraka eo. Eto dia manantotratotra zany fa aza tara fa vao manomboka dia efa show-ny ao. Vao manomboka mihitsy dia show-ny ao hatramin'ny farany no ezahana anaovana. Ivoa amin'ny 12 ora ny vavahady ary isy fialamboly sy lalao isan-karazany eny an-toerana mandra-patonga ny amin'ny 2 ora tolakandro hiakaran'ny tarika Antsehatra. Mipetrapetraka avokoa ny lamina rehetra amin'ny hoandro io ny mpikarakara. Isy ny fanomezana lanja manokana izay lumière sy effet de scène izay, zany hoe isy démonstration ana lumière sy effet de scène ary laser show mialohan'ny fampisehoana zany. Dia tsara ihany koa ny manipika amin'ny resaka fandriam-pahalemana satria zava-dehibe izay fandriam-pahalemana izay rehefa misy hetsika tahaka izao. Maro dia maro ireo mpitandro ny filaminana sy sécurité civile alainay amin'io fotoana io. Izany hoe tsisy atahorana zany ny lafin'ny fandriam-pahalemana. Dia anisan'ny mampiavaka anay ihany koa ny fomba fandrindrana ny eo amin'ny fidirana. Ny trano mpamokatra Ivanko no mikarakara ity seho iarana amin'ny Masikatra ity. Ny 14 Martsa 2024 amin'ny 2 ora tolakandro araka izany no fotoanan'ny mpankafy ny tarika Masikatra eny amin'ny Palais des Sports ny Mahamasina. Alohan'ny sarana dia venanao vaovao nisongadina tamin'ity alina ity. Ningadona teto andrazana io hariva io ny filoha Andrajoelina. Nandritra ny valandresaka ho an'ny mpanao gazety teny Ivatony no mafisana ny fananganana ny parc industriel any Moramanga. Fa toerana maro misy fanorenana tsy ara-dalàna eto an-drenivohitra namohany teo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany ny toeram-ponenana sy ny asa vavety notification de scellage isan'izany ny arboretum Ambatobe, EPP Nansana, EPP Behoririka sy ny maro hafa. Dia izay mamarina vaovao tamin'ity zoma alina ity ankasitrahana ianao nanaraka izany soava tsara atao. Sardine trésor. Sardine trésor. Amin'ilay tiako be. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. Maro karazana goût aminazy, tsara loatra zamiana aminazy. Jutsika jiaby. Bonjour. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao. Équipez-vous de la tête aux pieds avec la gamme de protection individuelle Secure Plus. Batimax. Nanolotra anao teo ny vaovao. Lavage Kiri. Narainao teo ny vaovao miaraka mila. Lavage Kiri, ho finaritra ny tontolo andronao. La 4G by Telma vous a présenté ny vaovao.